Ya, ny voalohan-teniko moa zany a de manamafy ny fangatahako a amin'ny mo colonel Mickaël mba hanendrena an'i Fanirisoa Ernaivo mba ho minisitry ny fitsarana. Mangataka mo colonel, tendreo Fanirisoa Ernaivo mba ho minisitry ny fitsarana mba ahafahanay mamongo sy tanteraka an'i Rajoely sy ny forongony, sady zaho koa miandrandra valifaty mba hahatanteraky ny valifatiko mihitsy. Maro aminareo a manome tsiny ahy fa naninona no namadiky palitao. Aoka ho fantatrareo fa tsy izaho mihitsy no namadiky fa Rajoely sy Ravatomanga zareo mitsam mihitsy no namadika ahy sady namitaka ahy. Mba azonao sary an-tsaina ve ny fitaka ray gony nataon'ireny olo regny ahy? Hein? Avy tamin'ny zareo aho no nahatonga an'io solonifiko nipitika. Mba tadidinao? Video nampanaovina ahy aby regny nampitiky solonifiko regny. Video nampanaoviny zareo ahy nitondra meso be lava be iny namonoan'ny chef rock ahy, tadidinareo le chef rock nandariko ahy, za nanday meso be lava be. Victime am'izany Rajoelina sy Ravatomanga zany kiza. Izany mahatonga ahy te hamaly faty mafy an'i Rajoelina sy Ravatomanga satria avy tamy zareo nahapotiky tanteraka ahy. Mba ny bogosy ihany zao lehilahy zao taloha, tena ny bogosy be, fa zao aho lasa baganify, bagaridaka, lasa bagaridaka aho zao fotoana zao noho ny avy tamin'ireny olo reny. Mba azonao sary an-tsaina hoe misy vehivavy anankiray nofofoinao vady izy, nampanantena anao fa alainao vady, nefa tamin'ny farany izy tsy nalainao vady izy fa lasa nampakatra vehivavy hafa ianao. Diso fanantenana le vehivavy, le sipa kely a, nefa de nofofoinao nandritry ny taona maro, niara-nijaly taminao, niara-nanangana trano be, niaraka taminao nijaly sy nanangana trano be a, nefa de tamin'ny andro farany izy a, de tsy notanterahinao ny nofinofiny. Ohatran'izany zao hitanao io. Be da be ny video nampanaovin'i Mamy Ravatomanga sy Rajoely ahy. Hatramin'ny voalohany tagny de témoin ny Malagasy rehetrarehetra nampanaovina an'ireny video regny zao. Nefa dia nampanantenana poakaty foana, nampanantena ahy fa omena seza, omena place zao, jusque tamin'ny farany aho. Inona ny zava-nitranga? Nifiran'i Rajoely aho. Saïd no natao conseil technique, Saïd. Izaho niala maina mpamosi-tsamboa. Ka mba azonao sary an-tsaina zany an? Fahapoteham-piainako. Mba azonao sary an-tsaina zany fahadisoam-panantenako. Mba azonao sary an-tsaina zany hoe izaho niala maina mpamosi-tsamboa zany. Rariny sy hitsiny raha victime aho ankehitriny ary te hamaly faty mafy aho an'izany Rajoelina sy Ravatomanga zany. Maniry aho mba ho potehina ihany koa ny fiainan'i Ravatomanga, maniry aho mba ho potehina ihany koa ny fiainan'i Rajoelina tahaka zao namotehany ahy. Mba ny bogosy ihany zao lehilahy zao taloha nefa de bagaridany ny niafarako. Mba ny bogosy ihany zao lehilahy zao nefa de zao tsisy nifiny ny niafarako. Izany mahatonga ahy victime mafy am'izany Rajoelina zany. Ary eto aho de mangataka mon colonel mba tendreo i Fanirisoa mba ho minisitry ny fitsarana mba hahafahako mamaly faty. Ary eto aho mbola mamerina ny filako amin'ny Fanirisoa Ernaivo. Mifona kiza, mifona kiza neny a, mamindrafo amiko a, tsy sitrapoko azy anie reny nanao video reny fa Ravatomanga sy Rajoelina no naniraka ahy nahatonga ahy nanaratsiratsy an-dry. Ndry ange vehivavy tsara sady tsara toetra sady vehivavy a zay a reharehan'ity firenenanay ity ary miady ho an'ny firenena sy tanindrazanay fa de nanaratsiratsy anao kiza, tena fona kineny a, tsy anao tsony kiza any moa e. Fona akia za fa za ko e, za nge mba fa voa e, jereo ny nifiko mialiky zao fa bagaridana, efa nipotehin'ireny olo reny, ka ny tandrotsika de ny hanapotika an'ireny olo reny koa, ireny olo reny namalitsika faty, Rajoelina sy Ravatomanga namalitsika faty, ary za tsy hijanona raha tsy potika tahaka an'io nifiko io, tahaka ny fipotehan'io solonifiko potika Ravatomanga sy Rajoelina, de mankasitraka antsika nanaraka an'ity fandaharana ty, veloma tompoko.